Alô, dia faly manolotra ny arahabantsika rehetra indray a mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forest Santé aty Canada ny tenako. Ny atoroko antsika androany zany a dia ny fanaovana ny zaridaina izany a, izay tena mahasalama dia mahasalama tokoa, mahasalama ny saina sy ny vatana ary ny fanaovana zaridaina satria dia mahatonga anao zany a hoe tena mifampikasoka tanteraka amin'ny zavamaniry sy ny zavaboary, ary izay fifandraisana amin'ny olombelona sy ny zavamaniry izay dia misy fiatefany goavana dia goavana any amin'ny saintsika olombelona, ary dia ny rivotra madio misy oksizena dia manatsara ihany koa ny ati-doha, ary ireny karazana fihetsika atao andavanandro ireny zany amin'ny hoe fanaovana zaridaina sy ny hoe fanetseham-batana dia manampy betsaka zany amin'ny hoe fampiasana saina, satria rehefa madio ny saina, miditra ny oksizena, mifoka rivotra madio dia afaka manana fivelaran-tsaina bebe kokoa zany ianao rehefa hoe anao ny karazana projet amin'ny fiainanao, ary dia miteraka fitoni-tsaina goavana dia goavana izany zavatra izany. Dia toy izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azona tolotra anao anio, manaova abonnement amin'ny Jeanne Forest Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao, ary izany rehetrarehetra izany dia miaraka amin'ny thérapie de la musique, izany hoe rehefa miasa zany ianao ka miaraka amin'ny mozika dia ohatran'ny vita tsy natao ny asa zany, tsy hainao akory ny hoe miasa ianao fa ohatrany hoe milalao no sady miasa. Bye bye.